Akory aby tsika eto amin'ny YouTube a. Fotoana mifanomezana na dia tara ara ialana tsiny tompoko. Akory nga Lucky Lucky Luc zany. Salama va? Ao. Ka androany tsika dia hiresaka ny mbola resaka manodidina ny tolona izay miseho sy ny zavatra miseho amin'ny ankapobeany rehetra mihitsy zany no zavatra resahantsika e. Bon. Misy ihany koa moa teo zany ohatrany hoe ah dossier X miresaka Marc Ravalomanana, Rajaonarimampianina ary Andriamatoa Andry Rajoelina. Zao le izy an. Ny politika dia tsy natao ho an'ny olona tsy manana etika. Ny politika avo lenta zany no teneniko an. Ny politika avo lenta dia tsy natao ho an'ny olona tsy manana etika. Za zao miresaka tsara amin'ny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Ary miresaka tsara amin'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana rehefa te hiresaka. Ka misy tombotsoam-pirenena tsy maintsy ifampiresahana. Miresaka tsara amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina ihany koa rehefa tombotsoa ambonin'ny firenena no resahana. Fa ny politika malagasy tompoko, ary zay no tsy anaovako an'io politika malagasy io satria zay mahatonga anah miteny foana hoe mijanona ako ho mpanao gazety. Satria ny mpanao politika malagasy dia tena lazaiko anareo fa non seulement ry zareo tsy mahay politika, Fa en plus tsisy respect ana valeur ary rehefa enao no tsy manana ny mi-respecter ana correspondance privée zay, indrindra indrindra hoe fifanakalozana ara-kevitra, Zany hoe tena miteny aminareo fa raha raha ohatra fotsiny aho zany hoe sanatria sanatria tsy manana éthique. Aleo hidy ny ny maka aty amiko tompo fa eny daholo le feonareo any. Merci beaucoup. Merci beaucoup Neny. Tsy manana tsy mi-respecter an'izany atao hoe éthique zany ny tenako a. Ka avoakako. Ny échange amin'ny resaka hoe tombontsoa ambony ny firenena. Tombontsoa ambony ny firenena hoa. De ngambany be ny boridana ary be ny atsiaro tena ho afa-baraka. Fa zany amin'ny politika avo lenta na politika Fahendrena fotsiny dia tsy azo atao zany. Androany metimety le izy. Fa rapitso tsy atokisan'ny olona intsony ianao. Ça a un effet latent. Ho an'ny olona tsisy état d'âme, sans scrupule, sans vergogne, sans respect des valeurs, sans aucun respect des valeurs. Dia mamoaka zavatra ohatr'izany. Ça peut nuire. C'est vrai. Hoe tena afa-baraka ohatra ry za moa mbola tsy namaky azy fa on vient de me dire hoe ah namoaka an'izao i anona, namoaka an'izao i anona. De hoy za hoe raha olona tsy saina zany ka raha za koa ne mamoaka mety ho bomba be koa ne. Ary mety ho dynamite grave noho izany. Miady an-trano ao daholo nareo mianakavy. Fa tsy fanao zany. Ny olona hendry. Ny olona manam-panahy, ny olona mahay politika tsy manao an'izany. De eo zany nahitanao hoe le politika malagasy politika vorontsiloza. De io zany de hoe hisabotena an'le 25 fotsiny, de discréditena zany le hoe reto le lohany zany hoe Marc Ravalomanana na Hery Rajaonarimampianina. Mbola mipetraka aloha ny fanontaniana hoe ahoana ny authenticité an'izany dossier izany? Ahoana ny niaingan'izany processus izany na genèse izany? Genèse-n'izany? Fa raha ohatra hoe admettons marina le izy, sanatria marina hoe authentique le dossier, de tena miteny aminareo fa tsy fanao zany. Tsy fanao zany. Anjaran-dry Fleury Rakotomalala no mamoaka ny zavatra ohatran'izany hoe amin'ny maha mpanao gazety azy. Fa ny mpanao politika mal placé hamoaka zavatra ohatran'izany satria ny antony dia izao, ianao sady juge ny parti fa maninona an'izao zany vao avoakanao? C'est vraiment l'objectif et c'est une intention de nuire. Raha journaliste mamoaka an'ilay, c'est pour informer. Fa ity, c'est pour nuire. Eo zany no ahitanao sy atsapanao hoe efa misy le panique à bord. Efa misy panique à bord zany any amin'ny camp hafa. Any amin'ny camp mamoaka an'io hoe ty bala, tena bala henjana be ty bala avoakantsika ty. Nefa za miteny anao, ary eo le famatorana am'le fanaovana politika manana anana effet pervers zay. Zany hoe ianao mieritreritra hoe ty ny valin'io, fa zavatra hafa ny valiny. Zavatra hafa ny valiny. Ianao mieritreritra hoe ny valin'io lasa be tapoka. Ary ny grave ary ze Gen Z. C'est un signe de panique. Satria tsy afaka hamoaka an'io zany olona zany, namoaka an'izany raha tsy nahazo baiko, ary dossier avy any am-pelatanan'ny filoham-pirenena no tonga any am-pelatanan'io olona io. De andraso aloha za andeha mihitsy ary vao avoakanao io. C'est maladroit. C'est vraiment, vraiment maladroit. De zany fomba nisamborana ny Baba sy Clémence. De efa hita hoe misy distorsion, misy disconvenance ao anatin'ny zandary ao, misy tsy manaiky hoe zay tsy hanatanteraka an'izany, de lasa manao tenue civile, de manakarama mampiasa gros bras. Efa tsy mandeha intsony zany le fandehan'le fibaikoana. Tonga ary amin'ny fitsarana na zay kosa sarotra aminay ny hoe zay no may seul farany eto. Aloha arahana ny tenin'i Fleury Rakotomalala hoe contrôle judiciaire. Fa aza mampiditra olona MD zany. Satria hivadika zavatra hafa io. Mandramalina rehefa hoe tena hita fa mafy le pression ry mpitsara malala havako. Contrôle judiciaire. Fa io raha vao gadrainareo eo reo olona eo, hahita loza nareo. Misaotra anareo mpitsara aloha ny amizay, ary tena isaorana, ary aza manaiky tsony ho baikobaikoin'ny olona zany. Fa plus nareo mandà amizao fotoana zao, plus nareo lasa héros. Satria tonga de ny vahoaka tonga de milahatra aoriananareo, ary zay no mahadiso an'le stratégie navoaka napotehana ny Marc Ravalomanana sy Hery Rajaonarimampianina. Tsy fantako aloha zay voasoratra ao, fialako tsiny tompoko an'ireo zay voasoratra ao, satria tsy ireo ny tarika ny tolona, fa cette fois-ci ny vahoaka mihitsy no mitady hoe efa nytenenina tratra, mitady olona jojopilina vahoaka potra tapoka vany ny jojopilina, mety ho mpitsara, mety ho tsy fantatra noho ny fahatezerana sogorongo zany io, ohatran'ny Nepal eo nareo ny diso ary hitan'ny olona fa hoe karakarao fa mivoraka. C'est un signe de panique, vous êtes en train de paniquer, c'est un signe. Azafady fa le connexion ndry na nareo ve de mieritreritra hoe olona ao anatin'ny fatezerana tanteraka aminareo de simple échange ino ty izy teo, correspondance politique no andeha entinareo hidiscréditer an'le olona idéal? Manofonareo, manofonareo raha izany ny zavatra stratégie entinareo, ary vao mainka raha au contraire hoe vao mainka mandoto mandetika anareo zay eo anatrehan'izany. Miresaka ianao zany, mandinika anao le zavatra miseho, jerenao tsara zany le zavatra miseho, mba maremarika aveo nareo fa nyteneniko ty le olona karamaina ary septembre ry tsy haiko sy ny karazany, karamaina 1 million ariary, 1 milliard ariary plutôt, ah non, 1 million ariary, zafady tompoko, 1 million ariary no tonga miakatra ery amy télé, olona gadra lava avy any tany mora miakatra eny amy télé zany, tsisa no mitsangana sy mijoro miara-ongia Andry Rajoelina teo amy Sénat no tonga avandry baba sy ny karazany. Aiza ny président Sénat? Ny teny ve izy nandray bava ary ohatrany mamaive ty revy ty ozy, fa ohatrany teo amy kiandramaintsiny Antsahamanitra to ohatrany siahany olona a. Aiza daolo reo le kasika rehetra reo? Ny petite frappe sisa mivoaka avy any ary mbola karamaina efa miafina fa matahotra ny lisitra maintsy, fa matahotra ny lisitra mena. Misy lisitra mainty manko any, misy lisitra mena any, ary eo mihitsy ny manao ny efa manomboka amy créer ady, efa miady ane, satria efa manomboka me lehibe le fissure sy le fisarahana ao anatin'le revy. Tarika ny saintsika vahoaka zany, fa vahoaka malagasy ny any, vahoaka, je m'adresse au vahoaka ny any, mpanao politique zany tsy any amindreny no anina zay mahatonga ana amy teny hoe j'admire le peuple malgache, c'est un peuple intelligent. Faharoa, io vahoaka an'Antananarivo io tsy ny olona rehetra no mahatafidina an'io any an-dalambe. Aleo zay azava, misy tompony io, misy tompony io. Meko extrait kely nareo fa anareo malala an'izany sy mahatsapa an'izany. Vao nitantaraiko tamina olon-dehibe anankiray teo. Marc Ravalomanana io tsy vonona nanao politika zany. Fa voatery nanao politika Marc Ravalomanana. Ny ray aman-dreny, paix à son âme, Guy Razanamasy, rehefa naheno sy niterena hoe tsy maintsy mahita olona candidat hicontrena ny Hasina Andriamanjato, satria ny Hasina sy Pierrot hiaraka de haka fitondrana, tsy maintsy mahita olona nareo ao anatin'ny 72 ora, candidat ahafahana micontre ny Hasina. Marc Ravalomanana no proposé andro am 10 alina. Ny antsony ray aman-dreny Gily Razanamasy am'le telefona mofo-topaina be iny tam'izany dosa Ratsiraka hoe président Ratsiraka, fa zafady toko, paix à son âme, tsy mety iny, lazainy teo daholo ny défaut an'le olona zao ny lazainy ray aman-dreny Gily Razanamasy tam'izay zay le tia ny tompona Tananarivo fa tsy elahy, ka rehefa tsy mety amilahy de démerde-toi, débrouille-toi. Ny ray aman-dreny Razanamasy anisan'ny olona mifampititoe amy Ratsiraka zay exception zay vitsy zany taka amy Pascal Rakotomavo. Amin'ny 10 sasany alina miantso président Ratsiraka hoe alefasa rehetra ty zao de zao. Ny tiako ampitaina de hoe izay le ty ny tompona Taninarivo a tam'izany andro zany izy ny lamatoana Taninarivo. Raha mpidin'olona ao Antananarivo, misy tompony zany ary misy fomba fampidinana an'izany fa tsy mandeha gona fotsiny eo. Zay le izy zay zany, ka tokony hifampetraka ihany le respect ao anatin'le fanaovana zavatra fa tsy mitsolatsolana, mitonatonana aviavy fotsiny eo. Misy tompony zany Antananarivo zany. Raha ampidin'olona ao Antananarivo dia manatona aloha ny tompony, fampiresa tsara aloha, fanajà tsara. Moi, je dis, hein, entre nous, hein. Vaovao mivoaka androany hitatsika hoe miala hijanona tsy ho filohan'ny avitsony ny ray aman-dreny Ratsirahonana. Mais moi, je vous dis, il a raccroché ses dents, ses gants, mais pas ses griffes. Na inona na inona lazaina dia Andriamatoa Ratsirahonana incontournable ao anatin'izany atao hoe échiquier politique an'Antananarivo zany. Androany izy fahavalonao fa rapitso izy ilainao. Rehefa tsy malala an'izany, aza manao politiky. Zany ny ilana amy pasteur Andriamanjato taloha. Raha misy olona farany voaopa hatrany amy razana sy ny karazana de pasteur Andriamanjato, malala an'izany ny taranany. Nosamborina ambako ny vadiny, paix à son âme, tam'izany andro zany. Fa rehefa raikitra le oaiaoay de tsy maintsy atsona pasteur Andriamanjato. Misy tompony io. Misy tompony io. Za ve zao raha andeha ho any Ankarafantsiky, tsy haiko akory zany toerana zany hoe aiza aloha, na hoe andeha ho any Morondava de ampidin'olona de avita. Ah, manofy aho. Manofy aho. Ay ve aza mikoropaka zany, madame Primadonna, hoe matavy be tare be ohatrany inona. J'assume complètement et je ne viens pas ici pour présenter ma beauté, je viens ici pour présenter mon intelligence. D'accord? Rehefa tsy ampy azy zay de tsy fantana zany. Tsara fandresena tony zao ny santina mipaikady masiso zarazarao anjakana. Eny e, mieritreritra zareo, madame Volasoa Rakotobe, hoe zarazarao anjakana io, fa vao maiky io manana effet pervers ary vitsy ny mpanao politika manana afaka mi-prévoir ny zavatra ohatr'izany satria lasa victime le olona idéaliseny ao anatin'le zavatra ary zay zavatra zay tsy alan'ny Malagasy. Tsy tatin'ny Malagasy io manakarama bras, gros bras mikitikitika tanan'olona io. Ary za aloha zany de efa miteny anareo mba oka le zao a, or zandry gendarme tena entre anahako a, entre atsika tsy mahay mitady vola laisa zandry nareo, de atoroko tsy mahay mitady vola nareo. Mpanambola foana, fa rehefa raiky zany tokoa de taraiky nareo. Ary ny vahoaka tsy maintsy hihetsika foana, fa rehefa raikitra zany tokoa de taraiky nareo. Tadidio fa tsy mbola nisy tafika na miaramila nandresy vahoaka zany. Tena teneniko an'laisany zany. Tsy mbola nisy tafika na miaramila na nandresy vahoaka teto ambonin'ny tany. Averiko. Tsy mbola nisy tafika na miaramila nandresy vahoaka teto ambonin'ny tany. Fa rehefa tonga zay fandrese, zay hoe resy zay lesany, ka tonga hatrany ambody varavaran'ny lesany ny olona, de lesany taraiky azy izy. Efa fantatry ny vahoaka malagasy any hoe lesany ny adva amizao e. Entre autres. Lesany le midaroka reny. Élément commandant Fabrice. Ankadilalana. Fantatry ny olona anie zany e. Zao re ty atoroko lesany. E lesany tsy maintsy azo sosy any. Any amin'ny mpanambola. Any amin'ny mpanao politika. De zao ny fanovana azy. Mandefa émissaire fihetsiketsehana. Mandefa émissaire manatona an'le mpanao fihetsiketsehana. Zay fa miverina. Manatona an'le mpanao fihetsiketsehana, mandefa émissaire. De hoe mody samborinay nareo. De rehefa vita ny enquête ny hariva de avoaka. De misy mpanao politika tena tsy manaiky hoe ampidiry violon. De vao maika au contraire avidana whisky na ohatran'izany, de miara mireve amin'ny olona voasambotra ao, de amboariny dossier, de mifampikajy amin'ny mpitsara, de tsy ampidirina ny mpanao politika. Raikitra indray ny hetsika rapitso, de manome vola indray ny mpanambola, vita vahoaka moa ny tolona, nareo hita vahoaka hoe miconjugue. Ny mpanambola teneniko zany ny tompon'ny fitondrana. Fa ny tompon'ny fitondrana anie tsy hiaro an'lah zany rehefa raikitra tokoa ny TAY e. Sao de very lava zany. Elah no miaro ny mpitondra. Rehefa avy eo elah mitady mpiaro, iza no hiaro an'lah ao? Fa de manjanaka elah torahan'ny olona amin'ny rano am-po mandeha eny an-dalambe. Fa de manjanaka elah anie mianatra any amin'ny EPP na any amin'ny CEG na any amin'ny école privée. Ity zanak'i Fabrice e. Mba eritreretany, mahaiza mikajy hoe tena o rababa fa tena mody samborina elah fa mamay be ny tanàna. De iny koa rababa mody voasambotra zany de any de eo ao. Ao nareo mikajy eo de miresaka eo. Forme fotsiny rehetrarehetra. Disan'izany tamin'ny andronay e. Nisy ihany ao no nisamborina rapitso de ohatran'izao zany de ohatran'izao. De fa zay. Avy eo raikitra amizay ny akamely tsy miaramila ny anjehan'ny olona fa mpanao politika vera. Atoroko nareo, henoy tsara zay teniko zay, atoroy ny ekipa. Za mampijaly vahoaka zany. Ianao avy any amin'ny vahoaka no niainga. Zay mahatonga anah miteny hoe oka kosa le reto zay fa sao de sanatria. Mba ho tatinao ve raha ohatra ataon'ny olona misatroka pô ny zanakao mody avy any an-trano. Na tondrahan'ny olona rano maloto. Rano TAY. Tatinao ve zany ra Fabrice? Tsy tatinao zany e, marary ianao raha ary ataon'ny olona zany rehefa ohatra ka tranonao no hitan'ny olona ianao iny mivoaka ny cas de iny fa mametraka ny zanakao mianatra etsy e. Nga ianao rery fa reo pilako reo. Mahaiza midinika sy miresaka amin'ny vahoaka. Tsisy mpitondra fanjakana miaro tafika izany, fa ny tafika miaro ny mpitondra fanjakana. Ka rehefa anao afaka olona tontakely de alao pas. D'accord? Akamo laisany de zay no mahatonga anah miteny an'izay hoe elao pas fa tsy de enao koa no potika hiaraka amin'io. Firy, izy angaha mizara caviar mihinana anao? Na tsy izy an'izany e. D'accord fa de samy tahin'Andriamanitra tompoko a. Ah. Mbola hiresaka dossier mamay be tsika aoriana kely eo fa tokony nataoko tamin'ny lady a. Fa ialako tsiny be dia be amin'le source zany a. Indrindra indrindra ny momba an'iny resaka 73 kilos na volamena iny a. De ho hazavaintsika eto a, hoe ahoana tokoa ny fandehany, ahoana ny fandehany. Ndao ary a. Veloma finaritra tompoko a, samby ho tahian'Andriamanitra daholo. Veloma tompoko.